Efa nanomboka androany talata efatra amby roapolo septambra ny fampieleza kevitra ho amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena fiodinana voalohany araky ny tetiandro napetraky ny senita. Ho an'ny eto Majanga maro ny olona efa mahafantatra izany izay maharaka ny vaovao araharam-pirenena. Araka ny fijereko anazy aloha fisalana efa nanomboka nandroany zany le propaganda safa kaiza fa mahita olo mandehandeha amin'ny arabe sala manao propaganda. Aloha mahafantatra amin'le ara-baovao hoe propaganda nanomboka androany fa ohatra ny fanahita talohan'izay sa tsy propaganda le tsoa reny? Nenay fantatra manomboka androany ny propaganda. Nendrasako amin'ny candidat dia olona mendrika sy olona mety avita zavatra hitondra isentantana amin'ity firenena Madagasikara ity. Ataoko fahafantarako le propaganda zany hoe fandeseny candidat na le antoko politika lahatra n'le vahoaka zany hoe sy famelabelarany ny heviny sy ny joroany eo amin'ny zany hoe latsany amin'le. Misy koa nefa ireo izay variana amin'ny velotena ka tsy mahafantatra izany daty izany akory azy. Tsy nafantatra mihitsy aloha zay. Tena tsy mahafantatra mihitsy zaho satria tsy dia manaraka vaovao politika mihitsy zany zaho hoe zay ny tena marina. Mbola tsy fantatra. Tamin'ny andro voalohany fanokafana ny fampielezan-kevitra dia teto anoloan'ny paositra Mahajanga be noho ny fampitaona ireo mpanohana sy mpanaradia ny antoko AMP na ny ampela manao politika manohana ny kandidat docteur Brigitte Rabe Manantsoa laharana fahavalo. Laharana fahahito izy zany hoe tsy fahavalo izy fa 8 zany 8ème rang izy zany amin'izao fotoana izao izay no rehefa misy soratra 8 dia izy izay no fiditsika manentana antsika rehetra zany mba hifidy azy fa hitantsika fa io no fanafody lehibe ho an'ity firenena ity dia ny fifidianana ny vehivavy zany. Io antoko koa nefa tsy avela ho latsa-danja fa avela mba hisongadina ireny vehivavy amin'ity indray mitoraka ity ka hoy izay ho an'izay vehivavy mbola mitaveraverany an-trano any e, ho anareo vady e, ho anareo tompony tokantrano e, tongava manao anan'ity na mitena aza vadinareo aza mandeha any aza mihaino an'izany mba jereo ny lanjanareo amin'izao ora sy fotoana izao. Ny targetra ny AMP moa ny hoe iray ao anatiny fahasamihafana.